ny fitiavana sy ny rariny tsy afaka misaraka. Zany loha hevitra izany no anasako anao mpitiavana amin'ny ity maraina ity. Dia faly miaraba tsika rehetrarehetra indray tafahoana amin'ny alala zao fandarana izao nefa no fahofatanana isika ho marika izany fihaonana izany. Ity ampiandohana dia tononona mandrakariva ho anao sy ny ankonanao ny fiadanana izay fiadanana tsy mahita zao tontolo zao tika nefa omeny maimaim-pona ho antsika. Milohan'ny andiniantsika izany loha hevitra izany dia manasana mba hiaraka hivavaka isika. Rainay eo tsara indrindra izay ny an-danitra misaotra anao indray izay fa tafahoana soamatsara amin'ny lalana zao fandarana izao. Tsy herinay izany na tanjakay fa noho ny fahasoavanao. Mamelany helokay sy ny tsy fahatanteranay rehetra ary aoka ny fanena masina kosa no hitarika ity fotoana ity ka hatonga ny teninao hitondra soa, hitondra fifaliana ary hitondra fanapahan-kevitra vaovao ho anay. Dia mitahizo ampiara-mitinika amiko izao noho ny amin'ny anarana Jesosy. Amen. Ry mpiara-midinika namana isany raha ny soratra masina iray manontolo no jerena dia miara-dalana ny fitiavana sy ny rariny. Marina zany satria mitaky ny rariny ny tena fitiavana marina. Ny tena fitiavana marina dia mitaky ny rariny. Ndiny ho jerentsika ny voalaza amin'ny Salamo 7:30 ka ny 5. Salamo 7:30 ka ny 5. Manao hoe tia ny fahamarinana sy ny rariny izy, enika ny famindram-pony Jehova ny tany. Averitsika ny mandeha. Tia fahamarinana sy ny rariny izy, enika ny famindram-pony Jehova ny tany. Ry mpiara-mianatra namana isany mazava ny ten'Andriamanitra fa ilay Andriamanitra hivavahantsika dia tia fahamarinana ary tia ny rariny ary be famindram-po izy. Tia rariny Andriamanitra. Miara-dalana mandrakariva zany ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fahamarinana ary tena mahasarotina an'Andriamanitra tokoa ny fampiarana ny fahamarinana sy ny rariny eo amin'ity tontolo misy antsika ity. Ry mpiara-midinika namana isany ny zavatra misy anefa dia ary mampalahelo dia miezaka manohitra ny fanaovany ratsy sy ny tsy rariny maro samihafa ny olombelona. Zany ny zavatra misy ainantsika amin'izao fotoana izao. Fa etsenkilany kosa ny mahafinaritra dia Andriamanitra dia mampiseho mandrakariva ny famindram-po sy ny fitsarana marina eto amin'ity tany ity araka ny voalazany ao amin'ny bokin'ny Jeremia 7:17. Raha ny marina zany dia izao: ny fahamarinana sy ny rariny mihitsy no fanorena ny fitondram-panjakan'Andriamanitra. Ary zay ny lazaina amin'ny Salamo 5:20 manao hoe miaona ny famindram-po sy ny fahamarinana, mifanoroka ny rariny sy ny fihavanana ao amin'Andriamanitra. Ry mpiara-mianatra namana isany tsy afaka misaraka ny fitiavana sy ny fahamarinana. Niza zany mba te hanam-pitiavana dia tsy maintsy miara-dalana eo aminy ny fahamarinana. Ary na iza mba te handeha amin'ny fahamarinana dia tsy maintsy hita hoe aminy ihany koa ny fitiavana. Ambaran'Andriamanitra mazava amintsika ary ao amin'ny bokin'ny mpaminany Midika. Andeha ho jerevantsika ny bokin'ny Midika. Midika 9 ka ny 9. Midika 9 ka ny 9. Ary ny antso atokanao androany manao hoe ry olombelona efa naseho anao izay tsara sy izay ilainy Jehova aminao dia izao ihany: ny anao ny marina sy ho tia famindram-po ary anaraka an'Andriamanitra amin'ny fanindrendrena. Izany no antso ho atao amintsika androany: hanao ny marina, ho tia famindram-po ary anaraka an'Andriamanitra amin'ny fanindrendrena. Zany no toetra an'Andriamanitra ary zany ihany koa no iantsonanao. Ka raha tsy afa-misaraka ny fitiavana sy ny fahamarinana
dia izao tsy afaka misaraka amintsika ihany keo ny fanaovana ny tsara satria izay no asain'Andriamanitra ataoko sy ataonao amin'ity tontolo andro ity. Andriamanitra anie hitahy anao indray ka naiza aleanao na inona ataonao dia tokony ho hita eny aminao mandrakariva ny fitiavana sy ny fahamarinana. Andeha hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay izay any an-danitro, misaotranao izay noho ny amin'ny teninao, noho ny amin'izany loha-hevitra izany izay mampatsiahy anay fa tsy afaka misaraka ny fitiavana sy ny fahamarinana izay toetranao ary tianao ihany keo mba ho ataonay izany. Ampio ary izahay, ary ao ka andray fanapa-kevitra izahay mba hanaraka izany toetranao izany. Dia mitahy izao mpiara-mianatra amiko izao, aza mafoy na mahasaraka anay. Minaran'i Jesosy nangatana ny vavaka.